Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alarobia 21 febroary 2024 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alakamisy 22 febroary 2024 amin'ny enina ora maraina. Foana ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alin-drano ho an'ireo toerana izay naharay izany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe na aery ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe na aery ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Vangaindrano, Adinimpanonja ranomasina, haavon'ny onja 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, andrahoana mitsitokotoko, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Any Onjabe na Aery ny ranomasina, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,4 metatra, hisy alin-drano avy atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjon'i Ankaboa, hanorana tandrifin-drahona vitsy, Ho avy avaratra andrefana na andrefana ny rivotra any amin'ny tapany avaratra, ka ho 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa izany ny any an-kafa, ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro. Hanorana tandrifin-drahona, mety harahi-kotroka izany ny any amin'ny tapany avaratra. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra ny any amin'ny morontsirak'i Melaka amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 28 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjon'ny vilan'andro hatrany Analalava. Hanorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra izany manomboka ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'i Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona mety iray kotroka indraindray. Ho avy avaratra amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja ranomasina, hanonja be indraindray. Haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra, hahatratra 1,5 hatramin'ny 2 metatra ao anaty oram-baratra.